Miarapantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesoa ilay tompon'izao rehetra zao. Inona no havaly ireo olona milaza fa tsy Andriamanitra i Jesoa Kristy. Izay indray ravana ny lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Marobe ny olona amin'izao fotoana izao no mitondra fampianarana hafahafa, mandrisy lahatra antsika, mainka avy amin'ny soratra masina ihany ny fanazavany, milaza izy fa tsy Andriamanitra mihitsy Jesoa Kristy io. Lazainy fa mpaminany lehibe fotsiny, olona malaza, olona tsara laina tahaka sy ohatran'izany fa aminy tsy natao hivavahana io satria tsy ekeny ho Andriamanitra. Ary amin'ny fivavahana rehetra misy maneran-tany dia ny fivavahana kristianina irery ihany no manaiky fa Andriamanitra Jesoa Kristy. Ary izay no mahatonga antsika mivavaka amin'io Jesoa Kristy io. Ny mampalahelo indraindray tsika kristianina tsy mahita tokona mihitsy rehefa tratra ny fanazavana entin'ireny olona ireny, tsy fantatsika akory izay inoantsika. Ary izany no mahatonga an'ity vidéo ity mba hanomezana anao fanazavana, profo, ahafahanao tena mijoro tsara sy manazava hoe ny Andriamanitra izay inoko dia io Jesoa Kristy io tena Andriamanitra io, tena Andriamanitra io. Ary profo telo no ho asehoko antsika amin'ity anio ity. Ny voalohany izany dia hoe Jesoa mihitsy no nilaza ny tenany fa Andriamanitra izy. Ny faharoa dia hoe olona marobe no nanambara azy fa Andriamanitra izy. Ary ny fahatelo dia hoe ny fiainany mihitsy dia manazava sy manambara ary manaprofo ny maha-Andriamanitra azy. Ilay voalohany aloha ndraisiko, ilay hoe Jesoa mihitsy ny manambara ny tenany ho Andriamanitra. Any amin'ny Jaona zao toko 9, andininy 7:20 dia misy adevitra be tao izay nataon'i Jesoa tamin'ireo jiosy ireo. Dia ozy izy eo amin'ny andininy 7:20 manao hoe ary Jesoa taminy lazaiko aminareo marina tokoa fony tsy mbola ary Abrahama dia izy aho, dia izy aho. Io hoe izy io amin'ny teny grika dia hoe eimi, ary zany eimi zany dia hoe to be na hoe être. Dia io teny io Andriamanitra rery ihany no manonona an'io satria any amin'ny Exodus toko 7:4 dia nanontany Mosesy hoe iza moa zany ny anaranao izy rehefa izy io amin'ny zanak'Israely toy izy Andriamanitra hoe izao izay izy hatrizay ka ho mandrakizay. Dia miverina indray hoe eimi, hoe je suis qui je suis, I am who I am. Dia eo zany dia hitantsika fa tena hoe nanambara ny tenanao Andriamanitra izy ary azony jiosy tsara ny zavatra tiany lazaina ka nahatonga amin'ny andininy 7:20 manao hoe dia naka vato hitoraka azy ny olona. Zany hoe naika hotorahany jiosy satria azon'ireo jiosy ireo tsara mihitsy hoe ahoana zany zavatra tenena zao, blasphème zany fa Andriamanitra ihany no afaka hiteny hoe je suis, I am. Ahoana ianao no milaza an'izany? Dia nefany nambaran'i Jesoa Kristy ilay izy. Amin'ny teny grika moa da amin'ny teny hébreu moa dia hoe haya. Izany no anarana izay nahafantaran'ny jiosy an'Andriamanitra. Ary io anarana io ihany no nambaran'i Jesoa tamin'ny zareo hoe fony mbola tsy ary Abrahama dia I am. Dia izay no nahatonga anazy hoe naika ho torahany olona vato. Efa manambara ny tenany ho Andriamanitra izy. Ny faharoa koa dia nambarany any amin'ny Jaona toko 10, andininy 7. Toy izy manao hoe izao sy ny ray ozy izy dia iray ihany. Izao sy ny ray dia iray ihany ary mampitovy ny tenany amin'Andriamanitra izy. Dia fantatro ny jiosy koa no asaribidin'izany fehezanteny izany dia ambariny amin'ny andininy 1:30 manao hoe dia naka vato indray ny jiosy hitoraka azy. Naka vato indray ny jiosy hitoraka azy satria maneho ny tenany ho Andriamanitra izy, milaza ny tenany ho Andriamanitra izy. Dia izany aloha dia fanazavatsika sady fa hoe Jesoa zany dia tena nanambara ny tenany ho Andriamanitra mihitsy izy. Kanefa dia tsy izy ihany fa ny olona koa dia marobe no nanambara ny tenany ho Andriamanitra. Hatrany amin'ny testamenta taloha ny Isaia mpaminany any amin'ny Isaia toko 7 dia efa nanambara hoe zaza no teraka ao antsika ozy izy, zaza lahy no omena antsika. Ny fanampahana dia eo an-tsoriny, ny anarana atao hoe mahagaga, mpanolotsaina, Andriamanitra mahery ozy izy. Any dia efa nanambara sady hoe Andriamanitra mahery io ilay ho tonga io. Dia tahaka izany koa Jaona any amin'ny Jaona toko 1 dia manazava izy manao hoe ary tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra ozy izy. Jereo tsara, ny teny ozy izy dia Andriamanitra. Ilay teny io te lehibe. Ilay teny zany egalina Andriamanitra. Nefa amin'ny andininy 4:40 dia izy manao hoe ary ny teny dia tonga nofo ka niara-nonina tamintsika. Ilay teny zany dia Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra zany dia tonga nofo ka niara-nonina tamintsika. Nambarany Jaona mazava tsara fa Andriamanitra izy. Ary mbola mafisiny ihany koa ao amin'io Jaona io ihany toko 1 andininy 7:20 dia nambarany manao hoe zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany zao tontolo zao. Raha ohatra ravana ka fahafatesan'olo tsotra no ambara fa afaka hanaisotra ny fahotany zao tontolo zao, tsy possible mihitsy zany hoe za fe zany zao no hanolotra ny aiko dia mifady dia hoe ny fahafatesako ve dia hanafaka ny fahotany zao tontolo zao. Tsy maintsy fahafatesan'Andriamanitra vao tanteraka zany fa raha mbola olo tsotra tsy hatateraka an'izany mihitsy. Dia tahaka izany koa fantatsika tsara Tomasy
rehefa tsy nino mihitsy izy ny amin'ny fitsakanan'i Jesoa tamin'ny maty ambarany tenin'Andriamanitra ny amin'ny Jaona 4:20 dia nisehoany Jesoa Kristy izy niaraka tamin'ny mpianatra dia hoe atefo ary mitanako ary ny tananao ahitanao dia rehefa nahita izy dia nilaza manao hoe Tompoko sy Andriamanitro, Tompoko sy Andriamanitro izy zany hoe nanaiky mihitsy ny Tomasy fa Andriamanitro dia izay nambaran'i Jesoa taminy manao hoe satria anao izy nahita dia mino fa sambatra izay tsy nahita nefa nino izy tsy niteny hoe za tsy Andriamanitra fotsy hoe nahita ianao dia nino izy ary Petera koa dia nisy fotoana nanambara mihitsy manao hoe ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Io ilay Mesia izay andrasan'i Jesosy ary ny fanahy masina mihitsy ny nampiteny an'i Petera an'izany teny izany. Izany rehetrarehetra izany farafahakeliny no entina manazava amintsika fa ny mpianatra dia nanazava sy nanambara koa ny maha-Andriamanitra azy ary rehefa tena jerevanao ny soratra masina dia tena maneho an'izay le maha-Andriamanitra ny Jesoa Kristy izay mihitsy no antony nanoratana ny filazantsara sy ny reo le hoe Matthieu sy Marka, Luka sy ny Jaona reo maneho ny maha-Andriamanitra azy kanefa dia tsy hoe satria izy niteny hoe za Andriamanitra dia satria koa ny olona nanamafy hoe Andriamanitra izy dia izay dia maha-Andriamanitra azy satria na izara mety afaka hanao an'izany hoe za Andriamanitra dia avondray dia misy olona manamafy koa hoe Andriamanitra izy fa tsy izay ihany fa ny fiainany mihitsy dia nanapirofo koa ny maha-Andriamanitra azy. Tadio tsara ravina fa Jesoa Kristy dia tsy mahotra antsika olombelona ka hoe nateraky ny lehilahy sy ny vehivavy fa tena Andriamanitra mahagaga izy ary ny fanahy masina no nampitoetra anazy tao an-kibon'i Maria fahagagany zany tsy mbola nisy olona tahaka an'izany mihitsy zay ny maha-Andriamanitra azy ihany koa zay dia hitantsika tsara fa na ny fahafatesany azy niororo daholo ny tany rehetra ary nitsangana izy nitsangana tamin'ny maty izy tsy mbola misy mihitsy olona ka hoe nahavita nanangana ny tenany tamin'ny maty be dia be ny karazan'Andriamanitra izay hivavahan'ny olona fa efa maty reny dia mbola ao hitany daholo ny fatiny sy ny fasany fa i Jesoa Kristy velona izy ary be dia be amanjatony vavolombelona nahita an'izany fitsangana zany ary ny fiainany dia fiainana niavaka mihitsy satria tsy nandalo tamin'izany atao hoe fahotana zany mihitsy izy ary indrindra dia naneho ilay fahagagana ka nany maty efa efatrandro ary Lazarosy natsangany tamin'ny fahafatesana izay ilay mahery ny maha-Andriamanitra azy zay ary be dia be ny fiainan'ny olona miova mahatonga ny hoe manaraka azy daholo ny olona dia jerevao anie ny 2021 dia noho i Jesoa Kristy zany hoe ny fahaterahan'i Jesoa Kristy no nanova ny tantaram-piainan'izao tontolo izao ka nahatonga ny année 0 tena hoe matanjaka izy ary maro ny olona manaraka azy maro ny olona resy lahatra aminy maro ny olona no mijoro vavolombelona izany rehetrarehetra no ahafahantsika milaza fa tena Andriamanitra izy ka tsy izy tokony hisalasalantsika any amin'izany ary tadio tsara fa raha mijerytsika ny Jaona 1:4-7 dia mazava tsara nanambarany Jonas fa misy osy izy ny mpaminany sandoka izay miparitaka amin'izao fotoana izao ka ny ahafantarana fa mpaminany sandoka izy dia hoe manda any Kristy manda ny maha-Andriamanitra tonga nofo any Jesoa Kristy zany nanambarany azy ao ka niza milaza aminao fa hoe tsy Andriamanitra Jesoa Kristy ny dikan'izay tsy hivavaka amin'ny Jesoa Kristy izy zany ny dikany fa hivavaka amin'ny zavatra isan-karazany na ataoko hoe hiantso an'i Jehovah isan'andro eo ary izy rehefa tsy mandalo amin'ny Jesoa Kristy satria Jesoa Kristy irery ihany no mpanalalana antsika amin'Andriamanitra dia tsy afaka nanatona an'Andriamanitra antsika raha tsy misy ny avitra nataon'i Kristy teo ambony azo izy raha tsy manaiky ny Andriamanitra ny Jesoa Kristy tsika dia tsy ho tanteraka mihitsy izy ilay hoe fanatonana an'Andriamanitra na hiantso an'Andriamanitra alola ka hivavaka nefa izy mandahan'i Kristy dia izy hoe izaho sy ny ray dia iray ihany ka rehefa mandahan'i Kristy ianao dia mandahany izay naniraka azy ianao mandahan'Andriamanitra zany lola amin'izay fotoana izay ary izay no antsoina hoe antikristy niza mandahan'i Kristy dia antikristy ny dikany ary izany efa miparitaka amin'izao fotoana izao ka mila mitandrina antsika kristianina tadidio ary fa tena Andriamanitra ilay Jesosy izay mitoetra ao anatinao ary zany no mahatonga antsika hoe tsy manatahotra satria misy Andriamanitra velona miarabelona sy miaramonina amintsika isan'andro ary io Andriamanitra io dia tena hoe teny tonga nofo miditra ao anatina nofo miaramonina amintsika haneho ny heriny sy ny fahalebazany eo amin'ny fiainanao izy amin'ny maha-Andriamanitra azy koa dia atolory azy tanteraka ny fiainanao dia aza matahotra miantso ny anarany fa zay rehetra miantso ny anarany Jehovah Jesosy Tompo no ho vonjena dia ho an'Andriamanitra iray ihany ny voninahitra. Amen.